Alohany hijoroako vavolombelo hilazako ny tena marina ny zavatra rehetra zay nihitako dia alotsika ivavaka iaraka ivavaka tsika zany. Ry Jehova Andriamanitra, lay Andriamanitra Abraham, Andriamanitra Isaka, Andriamanitra Jakoba, Andriamanitra ny kristiana ary Andriamanitra zay naniraka ny marika tatandraza ho eto ambonin'ny tany. Koa de faly ao Jehova Andriamanitra raha mbola tonga am'izao fotoana lehibe zao ahafahako hijoro vavolombelo hilazako ny zavatra marina sy ny zavatra zay nasainao ho lazaina manera an'izao tontolo zao any. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy lay velona avy any Nazareta nanovako zao vavaka zao. Amen. Fijoroana vavolombelo zay ataony marika tatandraza ho an'ny vahoaka rehetra, ho an'ny mpiheno manerana ny nosy, manerana ny Madagasikara, eny fa manerana an'izao tontolo zao any izay hataony marika tatandraza ho anareo rehetra manerana ny tany. Ny fijoroana vavolombelo mikasika ahiky zao ma zany le marika tatandraza, zanaky fomafana, zanaky soavelo, zanaky Zefania sy Elizabeta Kinesy, avy any Beloa, avy any Ambovombe ary avy any Bekily no nahalehibe. Marina tsara fa olona tsy manam-pahaizana, olona tsy nianatra, olona tsy manam-pahaizana fa te nianatra, zany hoe afaka tetroa fotsiny de niala de tsy mahay raha zany ary niarakanjo nandritsy ny 10 taona taty aorina aza tamin'izay fotoana izay. Ary ny zavatra nitsapako tamin'izay fotoana zay de hoe tantsaha no sady piasa tany zany no nabe izao zany mpamboly zaho mahay karazana fambolena maro sankarazany satria zaho no nahalehibe ahy tamin'ny resaka fambolena zany. Ao zany nahalehibe ahy, tsisy raha haiko mihitsy raha resaka fambolena zany tena haiko. De anisan'izay koa de ny hoe piarakanjo, zany hoe tena piarakanjo agn'omby, piarakanjo aondry no tena asako nahalehibe ahy zany. Nandritsy ny 10 taona aho niarakanjonjy, zany no namolavolano Jehova Andriamanitra alohany zay anovako zao asa izao. Tsara ho marinareo rehetra manera an'izao tontolo zao, manera ny nosy ny mombamomba fa izao dia olona anankiray izay efa vahoman'i Jehova rasy teo ary efa nomany Jehova hatramin'ny voalohany tamin'ny alalan'ny fiterahan'ny fomafana sy soavelo ahiky. Zany hoe raha fa nangataka zanaky Elizabeta Kinesy sy Zefania dadan'ny babako sy mamany babako de nampanantenan'izy ireo Andriamanitra fa hagnome azy zaza. Raha fa niteraka ahy tatandraza am'izay ireo ray aman-dreniko reo de izay nahatonga ahy nomeny zareo anarana hoe tatandraza satria vokatsy ny le hataky ny ray aman-dreny, vokatsy ny hataky ny razana, ny razabe, ndrindra moa fa ny hataky ny Madagasikara lasy teo koa izay efa nitaraina tamin'i Jehova, nitady famonjena lehibe ary nitady vahaolana maneran-tany am'izao krisy fijaliantsika olombelo zao. Tanteraka teo ary lay anarana hoe tatandraza satria nangataky ny razabe rehetra, nangataka ny firenenantsika rehetra mba hanana zaza de amonjy ny firenena ataon'Andriamanitra fitaovana. Tonga ary zao tatandraza zay ny rahan'i Jehova Andriamanitra. Rehefa ny rahan'Andriamanitra ao tety ambony tany tamin'ny alalan'ny hery lehibe, tamin'ny alalan'ny fanahy masina de ny bevoka sy soavelo tamin'ny 720 sy 700 dia teraka ahy soavelo tamin'izay fotoana zay tany Morondava no naterahako zay province ny Toliara-ko. De be tao Bekily aho satria taony nahalehibe raha fahitan'ny Satana devoly fa tena nisy zaza avy amin'Andriamanitra de nanomboka nienjeny Satana devoly aho tamin'izay fotoana izay. Ny zavatra tsapako ry havana malala de tamin'izao mbola kely vao nateraka de fa nidoran'ny devoly tamin'ny alalan'ny ranomay. Zany hoe zaho zany mbola kely de fa nidorana tamin'ny ranomay ahanjo ka de sobasobaby ny tanako tamin'izay, zay mahatonga an'ireto tanako reto soba, zay mahatonga an'ireto tanako reto aby mifrengofrengotsy satria ny may aho ny soba tamin'izay fotoana izay. Ary tsy vita zany ihany no nampitehan'ny Satana
fa nataony devoly koa ny vai ratsy tahaka ny joba izay nandalo vai ratsy ary ny tongotry koa sam'izao mitsika miresaky zao a de feno an'izany vai ratsy zany nataony devoly hamono anahy zany ninjeny satana afatratra nanomboka niterahako ka nahatsany na lehibe ary tsy nisy olona nitia na diaray azy fa tena niboka vitana teo amin'ny fiarahamony aho satria fatatsy ny devoly tsara fa olona ampiasain'Andriamanitra nandalo fahafatesana impiry aho tam'izany maty aho tamin'ny vai ratsy maty aho tamin'ny ahandro ary nenjeny satana koa aho ary efa nisamborin'ny voay efa niady tamin'ny voay ny tenako ary tany agnatin'ny rano de niady tamin'ny voay na andresy ana satria Jehova nomba ary nagnavitsahy tao amin'izany fahafatesana zany tao agnatin'ny rano koa ndray mandeha de nisamborin'ny lolon-drano samborin'ny lolon-drano zany le anjeliny rano regny mpihina olo agnaty rano agny regny zany manambitsahy ka de fa saiko ny maty koa tam'izay fa Jehova nagniraka anjely nanavitsahy tam'izay fotoana izay koa nefa nandesin'ny rano be koa ary efa saiky maty tam'izany fa Jehova ihany koa no namonjy ahy voafatsika famaky mihitsy aza ny lohako de am'ty paritsy eto ty mihitsy de voafatsika famaky de niparitaka ma zany ny lohako tam'izay satria vaky hatramy betroko ary ny dokotera de fa niresaka hoe tsy misy kiletsony ty fa tsy maintsy ho faty satria lohaka ny betrony ary ho faty io zao zany raha tena marina efa olona atao hoe sy sampaty olona efa maty sanandro kanefa avotan'i Jehova foana indray mandeha koa de nilatsaka avy any manga ambony manga 80 metatsy 20 metatsy ny halavana latsaka boakenao ary tapaka ny lambosiko tapaka ny tanako zay mahatonga ty tanako ty tsy mety mifotra ohatran'izay fotsiny farany fa ny anankiray ty mety tsara ohatran'izao satria latsaky tamin'ny manga koa aho de saiko maty tamin'izay fotoana izay raha ny tantara-piainako zany ry havana malala zay maheno manerany tany mijery an'izao filme zao mijery an'izao tantara zao a de tsy ho voako tanisa aminareo fa efa voarakitsy antsoratra mantsy izy io ary hataoko amin'ny boky tantara ho dininy olona rehetra manerany tany adikako amin'ny teny maro reo tantara-piainako diary reo mba ho saintsainareo lalina ary ho fantarinareo sofakafakanareo fa Jehova no naniraka ary olona efa spesialin'i Jehova aho olona efa nomanin'ny tompo hanao zay asany lehibe zao manerana zao tontolo zao any nina tonga ny tatandraza ho any amin'ny fanompoasampy tsara ho marinareo tsara fa izaho koa de nandalo tamin'ny atao hoe fanompoasampy mba hangalaka ny secret satana tsy nalala aho tamin'izay fotoana zay hoe hangalaka secret satana fa everiko mantsy hoe hanompo sampy ny tena diako tana kanjo kode nefa le izy fa hangalako ny secret satana rehefa nandeha tany amin'ny secret satana de nandova ny fanafodiny razako fanafodiny fagnontania rangahy atao fagnontania ny babany mamako io ny lovako nanana fanafody maro io razabeko dadabeko io ka de camion raiky ny fanafodiny ary tao aby ny fanafody rehetra zay atao hoe fanafody efa fanafody ny lovana manjetsy ny 12 foko io fanafody io ka ihany ka nianatra ny koa aho nampianary ny Mikea nampianary ny Andriababe zany mampianatra kontokiny Andriababe regny lasa nahy fanafody aho satria reo nampianatra ary tena saka amin'ny 7 ora no ampianarin'ireo aho nahay tokana skily maro be aho fanafody nahay tokana retraretra miverina 900 nagnarivo ny tokana skily izay nianarako ary nianatra haky mihitsy aho sady nandatsaka nankita no nahay ny koravinta ary ny fanafody nampiasaiko tena fanafody arivo zany hoe ny haiko aby ny karazana fanafody rehetra maneran'izao ohatra fotsiny ny voalohan'ny fanafodiko ny laibeny de ny bibilay malaikinia mandavenoko ampoha bibilay malaikinia mandavenoko ampoha io ny laibeny aoliko io ny foibeny manaraka an'izany ny valikapa manaraka an'izany ny kriamena manaraka an'izany ny lako fihitsaka manaraka an'izany ny mamiao fanafody ampela manaraka an'izany ny ambolay mandoa pitsoka fanafody famorean'olo famosavin'olona manaraka an'izany tsy tsadera manaraka an'izany ny tsy tsabaly matsaka manaraka an'izany ny ambalapengitsy manaraka an'izany ny
tsy kodara manday vondro, manaraka an'izany ny bajiho mambata, manaraka an'izany retsilaitsy, manaraka an'izany tsy voanino, manaraka an'izany tsy voandoza. Zany hoe ny fanafody ampiasaiko zany arivo fa tsy ho voatanisako eto avokoa reo fa manjary mivalantatseto ny fitantarako mikasika ny fanafody. Fa izaho fa tsy te hitantarany regny tsony satria efa fahavalo efa resy reny ary efa midorako tamin'ny anaran'i Jesosy. Rehefa nahendreo fanafody reo aho de marina tsara fa haiko tsara ny secret ny fanafody, haiko tsara ny mombamomba ny fanafody satria tena nampiasa azy tsara ary tena faratampony izay atao hoe kazinambo. Ny atao hoe kazinambo mantsy de ny lehibeny ombiasa maneran'izao tontolo zao zany, tena lehibeny ombiasa faratampony, misatro mena, efa misatro mena ohatran'izao zany aho, misara milamba mainty, efa chef debany ombiasa rehetra zany. De io zany atao hoe kazinambo. Taorian'io koa raha fa nahay an'ny resaka hoe kazinambo de tsy nahafapondray zany, efa niakatra faratampony mantsy aho teo, nahalala ny secret ny ombiasa rehetra maneran-tany. De teo koa nifindra satria fa azoko ny secret tao, de ino koa nataoko, lasa koa nanao dahalo, nanao raindaindahalo ndray koa teo, nanao malaso be, nangala tsomby ary mamaky tragno ary manafikolo, miantakolo, mitondra basy, mitondra lefina, mitondra mesa, mitondra antsy. Efa tamin'ireny faritsy manomboka hosy, Betroka, Beraketa, mba any Ampanihy, mba any Fotadrevo, manodidina ny distriktan'ny Bekily satria ao Bekily mba zany tena fipetrahako, ao amin'ny distriktan'ny Bekily, Bekily centrale any Androy. Ao zany rao nagnodidina nanao asako io ary namoro ekipa marobe mba ho namako hanao an'izay asa zay. Izaho ny lehibe ny dahalo tamin'izay satria nitesteva zareo aho, nitifirina zany fa tena tsy laitsy mihitsy, tifirina reo tena tsy laitsy, tifirina ny vatako tsy laitsy, niaiky ny namako rehetra fa tena mahay fanafody aho ary tena nataon zareo sefy ny dahalo. Sefy dahalo be aho ary mahalala ny secret ny dahalo, haiko tsara ny mouvement dahalo amintsika miresaky zao. Zany hoe mbo magnety ay fotsiny olo da defa haiko hoe ry malaso, ry dahalo be, ry tena mouvement satana ry satria fa haiko, satria zao ny lehibe ny dahalo tamin'izay fotoana zay. Ary haiko koa ny fanotany dahalo rehetra, haiko koa ny secret ny dahalo rehetra satria zao ny lehibe ny dahalo. Ary marina tsara tamin'izany fa ahatra amin'olona rehetra aza de dahalo daholo fa tsy olona zay koa eto moa zany mikasika an'izany satria zaho zao ny mahalala ny secret rehetrarehetra ny atao hoe dahalo fangalarana agn'omby. Mampalahelo fa tsika malagasy ihany koa ny mampahatra ny tantsika ary tsika malagasy ihany koa ny miray saina amin'ny resaka atao hoe dahalo satria zaho ma zany ny dahalo be tamin'izany raha fa mangalatsy agn'omby aho de manjay anjara amin'izany ny namana rehetrarehetra, ny mpiara-miasa rehetrarehetra, indrindra moa zany fa ny mpanao vizity rehetrarehetra sy ny namany izay manao anjara de lasa mivoaka maimaim-pona ny agn'omby halatsy amin'izay fotoana zay, kanefa zahay ny mangalatsy de lasa tsy halatsy izy avy eo satria omena certifié, omena doroziny maimaim-pona. Agnisan'ny tena mahalala ny secret io halatsy io satria zao ny raindaindahalo tamin'izay fotoana zany. Karaha mbola io ihany nefa no iahinantsika de tsy tafavoaka ny tanindrazantsika satria tsika samitsika ihany mifamperta eto Madagasikara. Ny faharoa manaraka an'izany de lasa nanao koa mazinoara. Teo amin'ny atao hoe mazinoara no tena na nikatsako lalina ny atao hoe fanompoasampy satria io mazinoara io no tena azahoana lalina ny secret satana. Nandeha tany amin'ny mazinoara mba hangalaka ny secret satana sy ahalalako tsara ny paikadiny. Marina tsara ihany fa tsy mahatsaro tena aho amin'izany ary tsy hoe sitrapoko azo no andehanako any fa mba hahalalako fotsiny ary nandevoly aza tsy nahalala hoe pitesta ve ty tata ty sa ina ny diany fa everiny devoly hoe tena mpiara-miasa amin'zareo aho ka de tonga tany amin'ny secret satana koa nanao mazinoara. Tao amin'ny atao hoe fanaovako mazinoara reo avana malala no tena nahaizako tsara ny secret satana. Tao nahalala ny tsy ambaratelo satana rehetra, tao nahalala ny secret satana rehetra ary tao nahaizako ny mombamomba ny satana devoly, ny tanjony devoly, ny plan devoly ary ny asany eto ambonin'ny tany. Marina tsara fa tsy vita hoe eo na eo zany fanaovana mazinoara zany fa izaho mihitsy nanao fikarohana lalina, izaho mihitsy nanao fikarohana faran'izay sarotra vao ny tafavoaka hanao mazinoara.
natory tany ampasana nandritry ny 7 andro. Tao agnatin'ny fasana nandritry ny 7 andro tsy omakana aho no tena nahazo zany hery atao hoe mazinoara. Tao Satana Devolo niseho tamiko, tao izy nanoro hevitray, tao izy niresadresaka tamiko, tao izy naneho resaka maro sakarazany sy torohevitra mba haizako manao an'izany.